Josoa toko faha 12. Ny anaran'ny mpanjaka izay novonoiny ny zanak'Israely. Ary izao no mpanjakan'ny tany izay resin'ny zanak'Israely, ka lasany ny taniny, teny andafy atsinanan'i Jordana hatramin'ny lohasahan-driaka Arnona ka hatramin'ny tendrombohitra Hermona sy ny ilany atsinanan'ny tany Hay. Sihona mpanjakan'ny Amorita izay nonina tany Hesbona ka nanjaka hatrany Aroera eo amoron'ny lohasahan-driaka Arnona ka hatreo afovoan'ny lohasaha sy ny antsasak'i Gileada dia hatramin'ny lohasahan-driaka Jaboka, faritanin'ny taranak'i Amona. Ary ny ilany atsinanan'ny tany Hay, hatramin'ny ranomasina Kinerota ka hatramin'ny ranomasina amin'ny tany Hay, dia ny ranomasin-tsira, amin'ny lalana mankany Beti-jesimota, ary hatramin'ny tany atsimo eo ambodin'i Pisga. Ary azony koa ny tanin'i Oga mpanjakan'i Basana, isan'ny Refaita sisa, izay nitoetra tany Astarta sy Edrehy, sy nanjaka tany an-tendrombohitra Hermona sy tany Saleka ary tany Basana rehetra hatramin'ny faritanin'ny Gesorita sy ny Makatita ary ny antsasak'i Gileada faritanin'i Sihona mpanjakan'i Hesbona. Mosesy mpanompon'i Jehovah sy ny zanak'Israely no nandresy ireo, ary ny taniny nomen'i Mosesy mpanompon'i Jehovah ho lovan'ny Robenita sy ny Gadita ary ny antsasaky ny firenen'i Manase. Ary izao no mpanjakan'ny tany izay resin'i Josoa sy ny zanak'Israely tany andafy andrefan'i Jordana hatrany Bala-gada eo an-dohasahan'i Libanona ka hatramin'ny tendrombohitra mangadihady izay fiakarana ho any Seira, ka ny tany nomen'i Josoa ny firenen'Israely araka ny fizarany. Dia ny any amin'ny tany havoana sy amin'ny tany lemaka amorontsiraka sy amin'ny tany hay sy amin'ny tany ambodin'ny tendrombohitra sy any an'efitra ary any amin'ny tany atsimo. Dia ny an'ny Hetita sy ny Amorita sy ny Kananita sy ny Perizita sy ny Hivita ary ny Jebosita. Ny mpanjakan'i Jeriko iray, ny mpanjakan'i Ay, izay eo anilan'i Betela iray, ny mpanjakan'i Jerosalema iray, ny mpanjakan'i Hebrona iray, ny mpanjakan'i Jarmota iray, ny mpanjakan'i Lakisy iray, ny mpanjakan'i Eglona iray, ny mpanjakan'i Gazera iray, ny mpanjakan'i Debira iray, ny mpanjakan'i Gadera iray, ny mpanjakan'i Horma iray, ary ny mpanjakan'i Arada iray, ny mpanjakan'i Libna iray, ny mpanjakan'i Adolama iray, ary ny mpanjakan'i Makeda iray, ny mpanjakan'i Betela iray, ny mpanjakan'i Tapoa iray, ny mpanjakan'i Hefera iray, ny mpanjakan'i Afeka iray, ny mpanjakan'i Lasarona iray, ary ny mpanjakan'i Madona iray, ny mpanjakan'i Hazora iray, ny mpanjakan'i Simrona Merona iray, ny mpanjakan'i Aksafa iray, ny mpanjakan'i Tanaka iray, ny mpanjakan'i Megido iray, ny mpanjakan'i Kadesy iray, ny mpanjakan'i Jokneama any Karmela iray, ny mpanjakan'i Dora eo amin'ny havoan'i Dora iray, ny mpanjakan'ny firenen-tsamihafa any Gilgala iray, ny mpanjakan'i Tirza iray, 31 no isan'ny mpanjaka rehetra.